Miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao. Ny sary azo avy amin'ny zanabolana. Raha ny zava-misy araka ny hitantsika amin'ny sary dia manome vahana tanteraka ny oram-baratra satria dia manjaka tanteraka ny zone de convergence intertropicale ao avaratr'i Madagasikara. Misy ihany koa ny rahona ato atsimon'ny Nosy. Vokatr'izay rehetra rehetra izay dia mbola mitohy ny oram-baratra saika amina faritra maro manerana an'i Madagasikara. Ato anatin'ny telo andro na dimy andro ho avy dia tsy misy aloha ny fiforonana rivodoza ahiana manodidina ny Nosy. Ny maripana ihany koa dia amin'ny antonony amin'ny ankapobeny na koa mety hisy fidinana kely indraindray ho an'ny afovoan-tany, indrindra ny andron'ny talata any ho any, ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana no mety tena ahitana an'izay. Ny toetry ny andro any rahampitso vao maraina dia hisy ny sisan'oram-baratra amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, izany hoe vao maraina be izy io no tombanana hitoetra amin'ny morontsiraka atsinanana. Ho an'ny afovoan-tany kosa dia Mandrahona mitsitokotoko ny andro ary ny tapany avaratra sy ny tendrony atsimon'i Madagasikara ary ny any amin'ny ilany afovoany andrefan'i Madagasikara kosa dia baliaka tanteraka ny masoandro. Ho an'ny rahampitso tolakandro kosa indray, miverina ny oram-baratra saika manerana ny Nosy ankoatry ny morontsiraky ny faritr'i Melaky, ny faritr'i Menabe ary ny faritra Atsimo Andrefana. Ny faritra Androy iray manontolo ihany koa dia maina aloha izany ho an'ny rahampitso izay. Mandrahona ny andro any faritra Sava, Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana izay mety harahina tandrifindrahona amin'ny alina. Ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny alatsinainy na ny rahampitso izay hatrany dia eo amin'ny 28 ka hatramin'ny 32 degré celsius ho an'ny afovoan-tany, manodidina ny 29 ka hatramin'ny 34 degré celsius kosa ny any amin'ny ilany atsinanana ary ny any andrefana dia 32 ka hatramin'ny 36 degré celsius ny maripana vao vinavina amin'izay rahampitso izay. Ny andron'ny talata kosa indray Amin'ny maraina mety misy faritra sasany mbola mahazo an'izay rotsak'orana izay fa ny tolakandro dia saika ny faritra maro manerana ny Nosy no mahazo an'izay ankoatry ny morontsiraky ny faritr'i Melaky, Menabe sy ny faritra Atsimo Andrefana ary Androy iray manontolo. Ny ambiny moa izany araka ny notenenina teo dia miandry an'izay orana tandrivindrahona mety harahi-kotroka izay ny maripana vinavina mifandraika amin'izay eo amin'ny 26 ka hatramin'ny 29 any afovoan-tany ary manodidina ny 28 ka hatramin'ny 34 hatrany ho an'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara. Mety tafiakatra hatrany amin'ny 38 degré celsius kosa ny maripana any Toliara na ny morontsiraky ny faritra atsimo andrefana iny. Ny toetry ny androntsika ho an'ny andron'ny alarobia hamaranantsika azy, saika miverina maimaina amin'ny ankapobeny aloha izany, ankoatry ny any amin'ny ilany andrefana sy avaratra andrefan'i Madagasikara. Vao maraina kosa no mety hitrangan'ny orana ho an'ny faritra Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana fa Miverina maina ihany izay rehefa avy eo. Ny antony moa izany amin'ny ankapobeny dia ny alizay indray no saika mandrafitra ny toetry ny andro amin'izay andron'ny alarobia izay. Ny maripana vao vinavina mifandraika amin'izay dia manodidina ny 28 ka hatramin'ny 30 ho an'ny afovoan-tany, izay misy fiovana goavana ho an'ny morontsiraka ny Madagasikara ankoatry ny any amin'ny faritra atsimo andrefana izay miakatra hatrany izay maripana izay satria dia tombanana tafiakatra hatrany amin'ny 39 Degré celsius ny maripana amin'izay andron'ny alarobia izay. Izay ny meteo tamin'ity anio ity ary rahampitso indray fotoana manaraka. Veloma tompoko.